ho an'izay rehetra mahalan'Andriamanitra sady voantso no masina ho ampitomboana ho aminareo ane ny fahasoavana homba ampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Anio alahady fahaenina ambin'ny folo ny volana febroary taona 2022 alahady fahaenina manaraka ny epifania ary anio ihany koa dia alahady natokana itrondronam-bavaka ho alahady ny arsiva FJKM. Mbola mibanjina tsantsika ny lohahevitra amin'ity volana febroary ity manao hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Adehantsika hitsangana anatanteraka ny hira faneva ny azakazaka masina mitsangana ny fiangonana. Iantso sy dera ny anaran'ny tompo isika ry havana amin'ny alalan'ny famakiantsika ny salamo efa voalahatra. Ko rehefa hitantsika izany dia hovakintsika amin'ny anaran'ny tompo. Jehova Andriamanitra ny maro, iza no mahery tahaka anao Jehova, ary manodidina anao ny fahamarinanao. Ianao manapaka ny fisafoanany ranomasina, raha manonja ny alina dia mampitsahatra azy ianao. Ianao manotorandra-hapa ho tahaka izay voavony. Ny sandronao mahery no nampelezanao ny fahavalonao. Anao ny lanitra, anao koa ny tany, izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy, ianao no namorona azy. Amen.
izany Andriamanitro no tononkira mipololotra ty anatinay, mideranao ny tany rehetra, miompy anao ry Andriamanitra mpanafitra anay eo. Indreto izahay Tompo, tonga eto amin'ity tranonao ty izahay, maneho zany fiterananao izany. Ianao le Andriamanitra tompon'izao rehetra izao, anao ny tany sy ny lanitra sy izay rehetra eo aminy. Ary izahay ihany koa dia anisan'ny voarinao, noforonao Andriamanitra. Ka ndreto izahay Tompo, maneho zany fisaorana sy fiterananao izany. Misotranao izay noho ny amin'ny fitahinao ny fiainanay nandritra ny herinandro lasa iny. Menao anay Tompo ity andro vaovao ity, andro voalohany amin'ny herinandro, ary eto amin'ny temponao masina no hanombohanay izany sy hametrahanay ny fiainanay manontolo. Ka tsy ny herinay Tompo na ny tanjakay ny antony hahatongavanay eto, fa noho ny fitsimbinanao ny fiainanay, noho ny fahasoavana isanandro sy ny fitahina arotsaka ao aminay isanandro. Ka rariny loatra zay Andriamanitro, raha maneho izany fiterana sy sorananao izany. Koa raiso ara Tompo ny fisora tsara tolotra ianao, ary ankasitrao izao fanompona tanteranay izao, ry Andriamanitra tomponay tsara indrindro. Apetraka fenao am-pelatananao ara sy rehetra ho tanteranay eto. Ka aoka Tompo, ny voninahitra ao reriany no iseho hanenika izao temponao masina izao, ary reto mpanomponao izay tonga amin'ity anio ity, dia mba handreny ny afatra hafa aminao izy ireo, handreny sitraponao, ary hanahery vaovao indray izy ireo, ahafahany miatrika ny fiainany manontolo. Dia raha laza voninahitra no atolotra ianao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Amenaranao Jesosy Kristy tomponay, no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Iaitsangana ny ankizy sy ny tanora anao hira volahatra. Vavaka isika. Jesosy, misotranao zahay noho ny nanoezanao anay fotoana 10 minitra mamy ho an'ny sekola lahady. Mangataka ny fanahy masinao zahay mba hitaritalana anay raha maky sy hiaino ny soratra masina ary anao fampianarana fohy. Sokafo ny fo sy ny sainay, azahoanay mandray ny afatra avy amin'ny teninao. Amen. Petraka. Ao amin'ny filazantsara ny soratany Jaune toko 9 andininy 780 no angalatsika ny afatry ny tompo. Jaune toko 9 andininy 780 amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo, akany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Reto misy tantara anankiroa ao amin'ny Baiboly izay manasongadiny fa mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Voalohany Jesosy tany anefitra araka ny Matio toko 1 andininy 1:20. Ny tenin'Andriamanitra no fiarovana amin'ny fankapanahy.
tantaran'i Jesosy nentiny fanahy nakany anevitra alainy devoly fanahy. Kanefa Jesosy tsy nanaika fa namaly tamin'ny soratra masina izay voasoratra hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aleoko ny vavan'Andriamanitra. Izany dia manambara fa ny tenin'Andriamanitra dia mamonjy amin'ny ratsy. Ho an'ny ankizy, afaka mianatra andinion baiboly isika mba hamonjy atsika rehefa misy zavatsarotra atrehana eo amin'ny fiainana. Faharoa dia Josia mpanjaka. Mpanjaka faharoa, toko 2:20 ary 7:20. Ny tenin'Andriamanitra dia mamonjy amin'ny fahadisoana. Mbola kely Josia dia natao mpanjaka. Very ny boky nisy ny soratra masina tamin'izany. Tsy nisy famakiana soratra masina mihitsy isaka ny fagnompoam-pivavahana. Nanjary naditra be ny olona taty aoriana. Hita ihany ilay boky misy ny soratra masina. Rehefa naverina ny vakiana indray izany dia fantatry Josia fa diso ny fireneny. Dia nasainy nampianarina aingana ny tenin'Andriamanitra. Ary dia niova be nanjary nandroso ny fanjakany. Ho an'ny ankizy, rehefa mamaky sy miaina ny tenin'Andriamanitra isika dia mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra izay manitsy ny fiainantsika sady mamonjy ny firenena ihany koa. Tena mamonjy ny manodidina antsika ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Fehiny, ny tenin'Andriamanitra dia mamonjy amin'ny fankapanahy, mamonjy amin'ny fahadisoana. Aza miala amin'ny tenin'Andriamanitra isika, teneny koa manao hoe Tompo akany amin'iza moa izahay, ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Jaona 4:9-20. Mivavaka isika. Jesosy voarainay niafatra avy amin'ny teninao, dia niamakinay ny soratra masina sy ampiasainay azy amin'ny fiainana andavanandro. Eto mandresy ny fankapanahy. Ampianaro izahay hivelona sy hiaina araka ny teninao. Koa aoka ny teninao no hitoetra betsaka aty anatinay mba handehananay tahaka ny zanaky ny mazava. Misaotra tompoko. Amen. Vavaksik ry Andriamanitra rainay eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy mpamonjy anay. Sotranao izay fa amenao izao fotoana sarobidy izao, amakiana sy henoana ny teninao. Koa ampidiana ty anatinay ny fanahinao masina ho an'ny mpamaky sy izay iaina, mba hankatoa fa indrindra ny mpanomponao izay tondra ny havatrao, mba tsy hanambara afa-tsy izay sitraponao marina irery ihany. Izany ane anaiky sy horesy lahatra fa mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy nangatana izany. Amen. Iara-maky sy iain'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokin'i Isaia 5:50, raisina amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny 13. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo.
mitadiavany Jehova dia mbola hita izy, miantsoa azy dia mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy fony lalana, ary ny tsy marina fony heviny, ary eo heverina ho an'i Jehova ireny. Fa mindrafo aminy izy, eny, ho Andriamanitsika, fa mela heloka dia mela heloka tokoa izy. Fa ny fihevitra tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako hoy Jehova. Fa tahaka ny avin'ny lanitra noho ny tany, no avin'ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fihevitra noho ny fihevitrareo. Fa toy ny ranorana sy oram-panala milatsaka avy any an-danitra, ka tsy miverina any raha tsy efa mahavoto ny tany, ka nampaniry sy nampavokatra azy, mba tonga ho an'ny mpamafy sy anina ho an'ny mpihinana. Dia tahaka izany ny teniko izay aleoko mivavaka, tsy verina amiko foana izy, raha tsy efa mahatateraka izay sitrako, ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Fa amin'ny fifaliana ny voanareo, ary amin'ny fiadana no hitondrananareo. Ny tendrombohitra sy ny havoana avelona, oby eo alohanareo, ary ny azo rehetra ny an-tsaha itetanana. Ny azy i Crespo anisy solony tsilo, ary ny rotra ho solony sampivato, ary ny anaran'i Jehova izany dia ho famantarana mandrakizay izay tsy ho esorina. Tohizatsika ny famakiana ny soratra masina ao fanekena vaovao, filazantsara araka ny Jaona. Jaona toko fahenina, ny andiny fahenina amby enimpolo ka hatramin'ny faha 170. Ary ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily faharoa ho an'ny Timoty. Timoty faharoa, toko faharoa, ny andiny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Hatramin'izany dia maro tamin'ny mpiana no niemitra ka tsy niarany dia tamin'ny intsony, dia hoy Jesosy tamin'ny 12 ianareo koa fa mba te hiala. Simona Petera namaly azy hoe, Tompo, akany amin'iza moa izahay? Ianao manana ny teny fiainana mandrakizay, ary izahay mino ka mahalala fa ianao ilay masin'Andriamanitra. Jesosy namaly azy hoe, tsy izaho mba nividy anareo 12, nefa ny anankiray aminareo aza dia devoly. Fa izy nilazany Jodasy, zanaky Simona Iskariota, fa izy io no ilay efa hamadika azy nefa isany 12. Tsarovy Jesosy Kristy izay natsangana tamin'ny maty, dia ilay avy tamin'ny taranaky Davida araka ny filazantsarako, izay aretako fahoriana hatramin'ny fatorana azy. Ohatra ny mpanao ratsy, nefa ny tenin'Andriamanitra tsy mba voafatotra. Izany no iaretako ny zavatra rehetra noho ny amin'ny olom-boafidy, mba azon'ireny koa famonjeny dia ilay ao amin'i Kristy Jesosy mba ny voninahitra mandrakizay. Matoky izao teny izao, fa raha miara-maty aminy isika dia hiara-belona aminy koa. Raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy. Raha manda azy isika, izy kosa anda atsika. Fa na dia tsy matoky aza isika dia mbola matoky ihany izy, fa tsy mahazo mandany tenany. Amen. Amen.
miara-misaotra an'Andriamanitra sika riavana tonga amin'izao alahady fahina amby folony volana febroary taona 2024 izao alahady atsiarovany fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ny asa fanompony eo anivon'ny arsiva FJKM ho antsika eto amin'ny fitandremana dia alahady fanotronana amin'ny sampana mpanazava stily azahoana mandray mpiandraikitra anankiray iroso amin'ny fanekena ko amin'izany dia fifaliana ho antsika ny mandray ny ray aman-dreny avy amin'ny faritany avy amin'ny sondaparitany sampana mpanazava stily dia ny filohan'ny sampana mpanazava stily ato amin'ny sondaparitany Antananarivo andrefana omban'ireo mpiara-miasa aminy miarabanareo amin'ny anaran'ny tompo misaotra indrindra amin'ny fanekena afoy ny asa fitondram-piangonana tamin'ny fitandremana misy anao pastera misaotra anareo mpiara-miasa nandahatra koa izao fotoana izao ka nametraka izany ho sarobidy sy masina misaotra anireo mpanotrona rehetra avy amin'ny fivondronana samihafa eo anivon'ny faritany izay tonga eto ho antsika rehetra tsy akanavaka tonoina amintsika ny fiadanany tompo Timoty faharoa toko faharoa Timoty faharoa toko faharoa andininy fahavalo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo ny voalohany dia afatra mikasika ny arsiva ary ny faharoa dia afatra mifanindry indrindra na mifanojo indrindra amin'ny fiainan'ny skoto tsarovy Jesosy Kristy izay natsangana tamin'ny maty dia ilay avy tamin'ny taranaka Davida araka ny filazantsarako izay iaretako fahoriana hatramin'ny fatorana azy ohatry ny mpanao ratsy nefa ny tenin'Andriamanitra tsy mba voafatotra izany no iaretako ny zavatra rehetra no ny amin'ny olom-boafety mba azony reniko famonjena dia ilay ao amin'ny Kristy Jesosy mba amin'ny voninainy mandrakizay Paoly apôstôly no manoratra ho an'ny Timoty zanany ara-panahy eo ampamarana nandritra ny fiainany miandrandra ny fahafatesana martiora ary ambarany eo amin'ny andininy fahafolo ny aminy hoe izany no iaretako ny zavatra rehetra no ny amin'ny olom-boafity lazainy eo amin'ny andininy fahavalo tsarovy Jesosy Kristy izay natsangana tamin'ny maty dia ilay avy amin'ny taranaka Davida raha lazaina zany no hoe arsiva ao anatin'izany fampajivana ny soratra masina vakiana tamintsika izany dia ny fanambarana ny amin'ny Jesosy nitsangana tamin'ny maty arsiva ve zany ny amin'ny Davida izay niaina arivo taona talohan'i Jesosy voatantara ao amin'ny soratra masina arsiva koa zany ny amin'ny Paoly apôstôly izay milaza ny tenany fa niaritra ny zavatra rehetra mitantara ny amin'izay momba ny Paoly apôstôly teo amin'ny fitoriny ny filazantsara efa lasa arsiva koa izany aty amin'ny 2000 taona taoriana nanoratana izao boky izao fa arsiva izay mampahatsiatsika ny asarobidiny famonjena vitan'i Kristy tsarovy Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty ny asarobidiny tantara-pamonjena araka ny voasoratreto hatramin'ny andron'ny Davida ilay orena ny faneken'ny fanjakan'Andriamanitra mandrakizay ny asarobidiny tantara-pamonjena izay nijoroany Paoly apôstôly tamin'ny antsony ny tompo azy ho mpitory ny filazantsara any amin'ny jentilisa ndeha hosokafana ny arsivan'ny Paoly tamin'izany fitoriny ny filazantsara izany izy dia manambara manao hoe izany no iaretako ny zavatra rehetra no ny amin'ny olom-boafity inona ary no azo lazaina araka ny soratra masina ny tahirin-kevitra ao amin'ny soratra masina ny arsiva ambara ny soratra masina
ny amin'izany fiaretany Paoly ny zavatra rehetra izany. Ao amin'ny Korintianina 2:4, ny Korintianina 2:4 manomboka eo amin'ny 7 dia misy filazana manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, fa manana izao rakitra izao amin'ny vilany tany izahay mba ho an'Andriamanitra ny alehibe ny hery fa tsy ho avy aminay. Voageja manodidina izahay nefa tsy tery, very-hevitra nefa tsy mamoy fo, enjehana nefa tsy nafoy, potraka nefa tsy maty. Mitondra ny fahafatezan'i Jesosy mandrakariva ao amin'ny teny izahay mba haseho amin'ny tenanay koa ny fiainan'i Jesosy. Fa izahay izay velona dia atolotra ho amin'ny fahafatezana mandrakariva noho amin'i Jesosy mba haseho amin'ny nofinay mety maty koa ny fiainan'i Jesosy. Mitantara ny Antsipiriany ny soratra masina amin'ny Korintianina 2:1-20 manomboka eo amin'ny 2:20. Zao ny Antsipiriany zany fiaretan'ny Paoly noho ny tenin'Andriamanitra sy ny fitoriana ny filazantsara izany. Amin'ny anaran'ny Tompo, fa amin'izay mahasa ny olona miteny toy ny adala dia mba sahy koa aho. Hebreo va izy? Zaho koa. Israelita va izy? Zaho koa. Tananik'i Abrahama va izy? Zaho koa. Mpanompon'i Kristy va izy? Miteny toy ny olona verisaina aho, mihoatra noho izy aho, fa amin'ny fisasarana manatombo, amin'ny tranomaizina matetika koa, amin'ny kapoka efa izay tsy izy, amin'ny fahafatesana matetika, indimy aho no nokapohan'i Jiosy ny 7 latsaka iray, intelo no kapohana tamin'ny hazo aho, indray maka no toraham-bato, intelo no vaky sambo, indray andro sy indray alina no toetra teo amin'ny lalina. Nandeha matetika aho, saiky nahita loza tamin'ny ony, saiky nahita loza tamin'ny jiolahy, saiky nahita loza tamin'ny tompon-tany namako, saiky nahita loza tamin'ny jentilisa, saiky nahita loza teo amin'ny tanàna aho, saiky nahita loza tany anefitra aho, saiky nahita loza tany amin'ny ranomasina aho, saiky nahita loza tamin'ny ralay sandoka aho. Tamin'ny fisasarana sy ny fikelezanaina, tamin'ny tsy fahitany toro matetika, tamin'ny anoanana sy ny etaeta, tamin'ny fifadikanana matetika, tamin'ny atsika sy ny fitanjana. Ary afa-tsy ireo zavatra ivelany dia mbola misy koa izay mahazo ahy isan'andro dia ny fiahina ny fiangonana rehetra. Izany ilay fiaretan'ny Paoly apôstôly. Ary ao amin'ny Timoty 2:4 ihany ny 7 ilay teny manandanja amin'ny kristianina maro manao hoe efa nahatanteraka ny fiazakazahako aho, niady tsara aho, nitahiry ny finoana. Paoly apôstôly niaritra fa efa voavonjy ny tenin'Andriamanitra. Paoly apôstôly niaritra efa voavonjy ny tenin'Andriamanitra ary ireo ilay tahirin-kevitra, ilay arsive, ilay tantara momba ny Paoly milaza n'izany fiaretany izany. Raha mijery ny arsive FJKM koa isika dia mahita n'izany tantara ny misionera voalohany namakilay tany amin'ny faritry Tomasina, niaritra tonga hatramin'ny fahafatesany, zany Rira Salama nogadraina ongy fohy tao Ambatonakanga, niaritra efa voavonjy, tsy nety niala tamin'ny finoana, nifikitra tamin'ny tenin'Andriamanitra, maty martyr. Paul maty martyr, ry misionera namony aino ny fitoriana ny filazantsara, Rira Salama sy ny namany rehetra nanana varina tao mpamarina na reo ndorana velona dia maty martyr. Niaritra no ny teny efa namonjy azy, niaritra no ny filazantsara izay notoriany. Isika taranaka izay manamarika ny alahady ny arsive ankehitriny amin'ny 100 taona manaraka, mba sorato hoe ny tantara ny fiaretanao ho tonga arsiva ampahery ny fiangonana kristianina, afaka 100 taona, afaka 50 taona, eny afaka 5 taona, 1 taona, efa lazaina fa arsiva hoy ny taridalana izany antota taratasy izany, mba sorato hoe
inona ny efa niaretanao teo amin'ny fitoriana ny filazantsara ininona ndraikitrao eo amin'ny fiangonana efa manako tantaraina ve ianao tahaka ny Paoly indimy vaky sambo tsy mahita tory matetika nokapohana inefapolo latsakaray efa mba voakapoka ve ianao satria kristianina efa tsy nahita tory tsy tafandromandry ve ianao satria to tsy mety mibebaka no manodidina anao miaritra ve ianao soraty ny tantara ny fiaretanao mba ho arsiva ampaherezana ny hafa ny faharoa miareta ho famonjena ny hafa miareta mba ho famonjena ho an'ny hafa niaritry Paoly satria efa voavonjy nifikitra tamin'ny finoana ary nifikitra tamin'ny tenin'Andriamanitra fa eto koa dia ambarany hoe miaritra mba ho famonjena hoy ny andiny 10 izany no iaretako ny zavatra rehetra noho ny amin'ny olom-boafidy mba azony reniko famonjena dia la eo amin'ny Kristy Jesosy mba amin'ny voninainy mandrakizay miareta mba ho famonjena ho an'ny hafa raha vao miteny izany sika riavana dia afaka mitodika amin'ny Jesosy Kristy lay niaritra mba ho famonjenantsika ao amin'ny Isaia 7:15 ny andininy 4 sy ny 5 dia misy teny manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo filazana indrindra fa minanina momba ny Jesosy Kristy niaritra fahoriana ho famonjenantsika zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy nitondra niaretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoritsika kanjo isika kosa nanao azy nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana nefa izy dia voalefina noho ny fahatsoantsika sy ny torotoroina noho ny helotsika ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana azy ary nidia kapoka taminy no nanasitranana antsika niaritra mba ho famonjena izao tontolo izao i Jesosy niaritra mba ho famonjena antsika i Jesosy izany riavana no ambarany Paoly eto nakatahaka ny Jesosy izy niaritra ny zavatra rehetra mba hamonjena ny manodidina azy mba ho an'ny olom-boafidin'Andriamanitra no hoe niaritra dia fanekena eo ambany vahoan'ny fijaliana fanekena iondrika manoloanan'izay sarotra sy manahirana izany dia atsiarovana tokoa n'izany rira salama tena manaiky forotra sy hijaly tao anatin'ny gadra izay namatorana azy amin'ny fitaizana skoto dia malaza ary indraindray sakana ho an'ny zanaky ny fiangonana ny fisian'ny fandahara mpanabeazana ivelan'ny fiangonana indraindray moa anaty farankososina dia hoe ampiasana herisetra mba hitaizana ny skoto ahasedra ny mafy dia misy tenao tsy ampidiriko amin'izany ny zanako diso ianao misy koa manao hoe ndeha ampidirina any izy mba ho afa-kenatra mba hanana fahasahiana diso zany fa ny tena marina teny hoe ampidirina ao anatin'ny fitaizana skoto ny zanaky ny fiangonana mba ho famonjena ho an'ny hafa asaina miaritra ianao mba ho famonjena ho an'ny hafa asaina miafy ianao tsy mihinana fa tsara masomaina eraky ny sotro mba ho famonjena ho an'ny hafa mianatra ho famonjena ho an'ny hafa raha mbola alalinina indray ny an'i Jesosy dia tena asa soa lehibe no ny tanterahany tamin'ny namoizany ny ainy mba ho famonjena ny hafa na i Paoly dia nahavita niaritra izy no ny amin'ny olom-boafidy ananan'izy ireny fiainana ao amin'ny Kristy arahany manamboninahitra mandrakizay ao amin'ny Kristy ny fiainan'ny Paoly nandritra ny 5 taona tao aorianany fiovampony dia natokany tao anatin'ny fiaretana araka ny voatanisa teo
hitoriana ny famonjena ho fanasoavana ny mpiarabelona taminy isika mpanazava natiry dia tezaina araky ny fitaizana fanabeazana hoe mba manao asa sondre mandeha isan'andro hoe nefa mahita olona mitondra bidon jaune tsy rototra akory dia ahoana ny antony idiratsika eo amin'ny sehitry ny mpanazava stily dia ny ahatonga atsika ho tana mpamonjena ho an'ny hafa ny an'i Jesosy dia ny fiainany manontolo ny an'i Paoly dia ny 5 taona taoriana ny fiovampo ny anao mpanazavana tiry firy minitra isan'andro na amin'ny androm-piainanao manahoana ny fahavonanao hiaritra mba hitondra famonjena ho an'ny manodidina anao ry havana malala rehetra amin'ny tompo ry fiangonana malala manohitra anankiray amin'ny zanaky ny fiangonana sika anao fanekena hiandraikitra eo anivon'ny fitaizana skoto fampandiny tena antsika koa izany ahoana ny fiaretanao satria efa voavonjy ianao tsy ny skoto ihany no miaritra fijaliana na tezaina mba haharitra sedra samihafa fa isika koa izay sedrain'ny tompo isan'andro amin'ny fizahantwetra ahoana ny fahavonanao hiaritra satria efa voavonjy tsy izany ihany ahoana koa ny fahavonanao hiaritra mba ho famonjena ho an'ny hafa tsarovy Jesosy Kristy ilay nitsangana tamin'ny maty azadonony ny fiaretan'ny Paoly teo amin'ny fijoroany amin'ny fitoriana ny filazantsara amen. Manona izany sitrapon'Andriamanitra izany sika dia matsiaro fa tsy tanteraka ho ane sika hifona hivavaka eo anatrehany toko hivavaka isika isaoranay ianao Andriamanitro ny amin'ny teninao izay nambaranao anay indray tamin'ny tiano ity Andriamanitra miteny aminay mandrakariva ianao mampahafantatra anay ny amin'ny sitraponao izay tokony iainanay sy velomanay arahanay amaha kristianina anay isaotranao izay tompony amin'ny mpanomponao izay nataonao fitaovana indray tamin'ity androandroany ity hanambara ny hafatra ao Andriamanitra manoloana ny sitraponao tompo izay nambaranao tamin'ny alalan'ny mpanomponao eto izahay tompo fa tsy nahatanteraka izany izahay koa mifona aminao izay Andriamanitra mamelany elokay fa tsy mba nanatoetra ny ahitra tokoa izahay manoloana ny sarotra sy ny fisedrana to mialandarana izahay to mihembotra mihitsy ary izahay menatra sy mangay azy ay Andriamanitra manetry teny eto anatrehanao izahay miaiky izany tsy fahatanterahana izany tsy mba nanahaka anao Jesosy Kristy dia niaritra ny fahoriana ny fijaliana ny eso ny latsa tompo to anarina fotsiny maha kristianina anay fa rehefa tena ao anatin'ny zavatsarotra izahay rehefa tena ao anatin'ny zava-manahirana izahay to tsy vitanay akory na dia niaritra ao aminao sokandarina izahay rehefa mafimafy ny fanompona izay tanterahanay ny andraikitra misy anay tsy efanay izany koa mifona aminao izay Andriamanitra reheto izahay mivalo eto anatrehanao manety tena tanteraka eto anatrehanao izay sy mba tahaka ny Paoly izahay miaritra ny fanenjehana sy ny zava-manahirana rehetra kanefa mbola ny fikitra tanteraka taminao Andriamanitra ary tsy tahaka n'ireo martiora ary raha salama izahay ho amifona aminao izay tompo mamindrafo aminay mamelany
sasao sy diovy izahay andriamanitro ary avozy day ny fanahinay iorao aminao andriamanitra ifikitra aminao izahay fa efa nandatsahanao ny ranao izahay ho famonjena ho anay ary ho famonjena ihany koa ho an'ny hafa ny fiaintanay ho ataonay menanao Jesosy Kristy tomponay mieno ny vavaka fifonanay amen. N'andriamanitra mamindafo sy mamelaheloka ho anay so pitsakanana iteny famelan-keloka atotrotoko ho anay. Izao dia izao ihany no Jehova, izao no efa nandevona ny fahatsonao tahaka ny fandevona ny zavona. Amara ny anaran-toko mpavovelany elokareo no ny anaran'ny masina. Haleluya, midy anaran-toko. Amen.
ino fahemasinao izy no manamara fanahytsika fa zanak'Andriamanitra isika fanahy amina mampatisa rehetra ho tena tena ny fanesena zay mandresaka toy izao dia ny fontsika tombo amin'ny fononay. Amen. Fiavana malala tonga eo amin'ny fotoanany asa vavolombelona irosoana amin'ny faneken'ny mpiandraikitra anankiray isika ary ho fanokafana izany dia mangataka ny filoha voatendry anao ny fanokafana araka ny fomba sy kotombandroso ety anoloana.
ny fivondronana misy eto amintsika dia sampana miorina ara-dalàna eo anivon'ny fitandremana ary ariny ny sampana mpanazava stily sodaparitany Antananarivo Andrepana. Ankehitriny dia mangataka mpanajana ny filohan'ny sampana mpanazava stily ato amin'ny sodaparitany misy atsika mba hitondra fanazavana ny amin'izao fotoana izao. Rehavana malala rehetra ho amin'ny tompo fifaliana ho anay. Misolotena ny Birao ny Sampaty Foibe sy Sonodaparitany Antananarivo Andrefana. Ny miarahabantsika fiangonana eto amin'izao FJKM sotro fitiavana izao sady manambara fa ianareo dia efa manana fivondronana ara-dalàna ary efa voatokana araka ny tokony ho izy sady efa nahavita ihany koa ny adidy rehetra tandrify anareo. Fantatra ihany koa ry havana fa efa nanolotra sy nandefa ny mpendraikitra niofana tany amin'ny faritany ianareo komity mpivondronana ary nahatafita soa mantsara ny fiofanana ilaina izy ireo ka mendrika ny fanoloran-tenany izao fanekena hataony izao koa miangavy ny folohan'ny komity mpivondronana eto amin'izao fivondronana faharoa ambin'ny folo amin'ny zato izao ary zahay mba hiroso eto ny lohana hanolotra ny mpendraikitra hanao ny fanekena. Faly tokoa izay filo sy Birao komity mpivondronana faharoa ambin'ny folo amin'ny zato ary ray aman-dreny rehetra eto amin'ny fiangonana Isotro Fitiavana. Isaotra an'Andriamanitra tamin'ny nitsony an'ny mpanompony izay manolo tena ampitiavana sy fanetretena tokoa ho mpiandraikitra atao amin'ny Sampaty. Efa ampitaona tsara izy sady efa mpandray ny fanasan'ny tompoko ka natolotry ny komity mpivondronana ny faritany même thème mba ahazo fiofanana momba ny andraikiny. Efa navita izany fiofanana izany izy ankehitriny sady efa vita fanomanam-panahy tamin'ny ray aman-dreny mpitandrana sy ny Birao komity mpivondronana ary ny filoham-panabe. Koa iroso amin'ny fanekena mpendraikitra ary izy amin'izao fotoana izao mba ahafahany manatanteraka tsakany sy andavany izany adidy masina hiantsony tompo azy zany. Koa mangataka azy ary iroso eto anoloana. Langaraka mihetry mpiandraikitra sampana maitso ao amin'ny vondrona tily. Hoy ny soratra masina ary nandreny feon'ny tompo nanao hoe iza no irahako ary iza no andeha ho irakay dia hoy izao inty aho iraho aho ary amin'izany dia mazotoa kokoa rahalahy ampitoetra ny fiantsona sy ny fifidiananareo miorena tsara aza miova ary mahefabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika no ny fahasoavany sy ny fitiavany dia nomeny mpiara-miasa isika hatanteraka ny fanabeazan'ny skoto eto amin'ny sampana mpanazava stily izay sampana velona eto amin'ny fiangonana misy antsika. Manana andraikitra lehibe tokoa isika fiangonana amin'ny fanolokoloana sy fanabeazana ny ankizy sy ny tanora araka ny baiky ny tompo hoe ataovy mpianatro ny firenena rehetra. Tafajoro eto amintsika ary ny sampana mpanazava stily izay efa niezaka ary mbola miezaka sy hiezaka anabe ny zazalahy sy ny zazavavy mba orom-pirenena vanina sady vavolombelon'i Jesosy Kristy eo amin'ny manodidina azy sahy andray andraikitra. Amin'ny fanompona an'Andriamanitra sy ny fiangonana, amin'ny fanampiana ny namana sy ny firenena, amin'ny fankamamiana ny firahalahiana, amin'ny fijoroana ho andry ny fianakaviana. Vavolombelon'ny fanoloran'ny tena sy ny fanekeny eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana sika
ary miombona ihany koa amin'ny fanamafisana indraiky koa ny fanekena efa nataontsika tamin'i Jesosy Kristy ilay nifidy antsika. Ho anao tsarovy mandrakariva ny alehibe ny andraikitra atolotra anao sy ekenao, atokany tokoa ny tenanao homendrika izao fanompona masina izao, ka anaovanao eo ambony indrindra manomboka an'io, miadidy amin'Andriamanitra sy amin'ny tenanao ary adidy amin'ny hafa. Aoka hivavaka isika. Tompo, misaotra anao izahay no ny mbola andrenesanay ny antsonao amin'ny zara fanompona, indrindra ny zara fanompona manokana amin'ny mampiandraikitra mpanazava natiry eo an-tanimbolonao. Mangataka aminao izahay ny mandro-tsahanao ny fanahy masina amin'ity fotoana sarobidy ity, manokana ho an'ny mpanomponao izay roso amin'ny fanekeny. Tafino herinao izy ary ampita fio ny endrikao Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy, mba iroso amin'izao fanekena masina izao amin'ny fahavononam-panahy, ny filazantsara ny fihavanana. Dia miasa koa amin'ireo tompona andraikitra isanambaratonga ahatanterahany fanompony atao anatin'izao asa vavolombelona izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Amin'ny alalan'ny fioveam-pikambanana mpanazava Stiny eto Madagasikara, ary amin'ny alalan'ny fahatany mpanazava Stiny eto Lamangarvoana, itondranay ny teny fahabarabana ho an'ny fivondronana faharoapolo amby zato sy ny fitandremana isotro fitiavana. Eto koa izay dia miarahana se langanaka mihety izay roso amin'ny fanaovana fanekena rehefa navita ny dikam-piofanana rehetra mifanaraka amin'izany. Toy izao no mizotra amin'ny fanekena, hitandraikitra izay manao amin'ny fanekena dia mitodika tian'oloana ary manao amin'ny fanekena sy fiarabana lehibe. Tsika rehetra izay efa navita amin'ny fanekena kosa dia manao fiaravarakely aramely izany ao ambony. Rakotsata manoaray, mahavelo-panantenana ny sampana sy ny fiangonana tokoa no mahita ny fahavononany seto izao. Tanora nandresy namaly ny antsony tompo ka vonina ampandroso ny fanabeazana ireo ankizy sy tanoran'Andriamanitra eto amin'ny fiangonana. Tsy mora zany adidy lehibe izany nefa matoki, fa tsy asa irery se, vonina mandrakariva koa izay rehetra ifanampy amin'se eo ambany fitarian'ny fanahy masina. Ankehitriny ary dia mangataka anao amaly izao fanontaniana izao. Ianao ve mahazo tsara ny rafitra sy fitantanana araka ny fodalana sy ny fitsipika mahafiangonana ny fiangonana? Vonina ve ianao anaja izany ary ankatoa ny fandaminana rehetra? Ekenao fa zava-dehibe ny fiainana mahampandray fanasany tompo sy fijoroana amin'ny vavolombelona eo anivon'ny fiangonana ny antsonanao. Tsangana fiangonana. Arak'izany ry chef mangalaka mihety amin'izao fiantsonany se mpiandraikitra izao dia manaiky marina re se azony se sady ekeny se zavatra kendreny eto Madagasikara. Ikerana tokoa ve se anateraka ny adidiny se amin'ny finoana tsy fankatoavana Jesosy Kristy tompo sy lohan'ny fiangonana ary ny herin'Andriamanitra ve ekinany se anatanterahany se izany. Amin'izao fiantsonana mpiandraikitra izao dia milaza marina fa azoko tsara sady ekeko ny zava-dehitra ny fikambanana ity eto Madagasikara. Ikerana tokoa amin'ny fanatanterahana ny adidy amin'ny finoana sy fankatoavana ny Jesosy Kristy tompo sady lohan'ny fiangonana. Ny herin'Andriamanitra no ekinako ahatanterahako izany. Sì.
Tsawa dia mipetraka amin'ny C imarika fa vita fanekena mpiandraikitra C. Ako ipetraka ny fiangonana. Ho amin'ny anarany Jesosy Kristy ilay lohan'ny fiangonana sy ny sampany dia miarahaba ny se izahay. Misy olo-tena amin'ny fiarabana izahay tompon'andraikitra ety amin'ny alitara miarahaba ny nampanao fanekena arak'izany. Tsy ho adinonareo koa no manefa ara-potoana ny adidiny samana amin'ny fiangonana, ny sampaty, ny faritany ary ny foibebekabanana mpanazava stily eto Madagasikara. Fa izany mahasapa mavelona sy matanjaka anareo eo anivon'ny fiangonana. Araka ny fitsinjaran'andraikitra eto anivon'ny atoko dia iseho angaraka mihetry no mpiandraikitra tokotoerana. Reny atoko sapana maitso eto amin'ny fivondronana faharoa folo amby zato. Io ny mpiandraikitra anareo. Ankatoavy izy dia ho tonga vavam-peno Jesosy Kristy, olo-pirenena vanana ary ho an'ny fianakaviana tokoa ianareo. Iseho angaraka mihetry ataovy mpianatra ny firenena rehetra ndia vonjeo ny antokosy. Araka amin'ny fandamina amin'ny fiangonana riavana fandamina sampana mpanazava stily ny mpiandraikitra rehetra izay atao fanekena mpiandraikitra dia tolorana sertifika dia mbola miantso ny sendry mandeha tolorana sety zavatra avezivezy mihitsy izy amin'izao fotoana izao mety zany.
mivavaka sika ry havana ataony ahoana ny tsy saotranao Andriamanitra satria tanteraka ny fikasan'ny fiangonana ny synodam-paritany ny faritany ty reto Madagasikara miadidy izao fivondronana izao tamin'ny fahavitan'ny fanekeny anankiray mikiandraikitra eto amin'ity fitandremana ity fary ny komiti-pivondronana ny mpiandraikitra rehetra ny zazabe azy natao anatin'ny fivondronana raha notoloranao anylangaraka mietra ho mpiandraikitra vita fanekena fa niangatana indrindra dia nitehirizanao azy amin'izao fiantsoana sy andraikitra masina izao angatana indrindra koa ny ampaharetanao ireo rehetra vita fanekena na iza eto amin'ity fivondronana ity sy amin'ny fivondronana samihafa tonga eto ampahareto amin'ny fanompoana efanekeny ry tompo mivavaka izahay ho an'ny mpanazava sitily eto Madagasikara ho an'ny sampana mpanazava sitily fohy be ny synodam-paritany ary any ny isam-pitandremana eto amin'ny synodam-paritany tany Ivondrefana misy anay mba samy hanompo anao amin'ny fifaliana amin'ny faharetana ary ho vonina hiatra ho famonjena ny hafa na ny mpanazava na ny tilo tsirairay isam-batan'olona na ny fivondronana isam-pitandremana na ny ato amin'ny synodam-paritany matoky izay fa no ny asany fahasoavanao ao amin'ny tsirairay dia ho tanteraka izany kahely faingana ny filazantsaranao azoto amin'ny fanompoana efanekeny ireo mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. Ity ampamarana izao asa vavolombelona izao ry havana dia mankasitraka ny tompo isika noho ny nanomezany fahasoavana ho an'ny fivondronana misy antsika ho an'ny fitandremana eto isotro-pitiavana ho an'ny sampana mpanazava stily synodam-paritany tany Ivondrefana ho an'ny faritany MTM miadidy izao fivondronana izao ary ho an'ny foibe sampana mpanazava stily sy ny MTM eto Madagasikara saotra an'Andriamanitra fa fahasoavana lehibe izany ankoatra ny fiarabana sy ny firarian-tsoa efa natolotra tany am-piandohana dia manatitra amin'ny fisaoranareo isanambara tonga anatanteraka ny adidinareo tsiraray avy atotosa ity fotoana nanaovana fanekena ity Andriamanitra ny ombanareo ary mbola manatitra ny fiangonana manontolo ny isanambara tonga mpitondrana eto amin'ny fiangonana nanaiky izao fandaminana irosoana amin'ny fanekena izao saotra antsika mpianaka amin'ny finoana nanao zava-dehibe ny fanotronana tamin'ity fotoana ity ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amen. tonga amin'ny fotoana ho ambavaka fangatantsika ilavaka isika ankasitrana ianao Andriamanitra fa mbola menao indray zay tompo fotoana ahafahany mangataka eto anatrehanao sotranao izay fa arotsakao aminay mandrakariva tokoa ny fahasoavanao ny fitahinao eo amin'ny fiainanay eto izy Andriamanitra dia mahatsiaro ambavaka ny amin'ny arsive efitsekemy izany sotranao izay mbola aretan'izany arsive efitsekema izany izay mirakitra ny tantara rehetra eto anivon'ny efitsekemy izany tantara ny fiangonana ary indrindra ny tantara n'ireo martiora sy ny dilan'ny filazantsara voalohany eto Madagasikara na io tompo ireo tompona andraikitra isatsokajiny ao amin'izany arsive efitsekema izany bavaka ihany kosa tompo ho an'ny kristiana rehetra eto amin'ity fitandremana ity ianao Andriamanitra no omba ny isa-tokantrano isa-baravarana ianao no hamany olana tsirairay avy raha misy tompo ny olona izay mivesatra izany olana izany ao ihany koa tompo ireo tsy salama na ny tongeto izany na ny any tokantrano izany na ny amin'ny toeram-pitsaboana izany fa angio izy ireny Andriamanitra
ambairezo ary ianao ny hanasitrana tanteraka ireny mpanomponao ireny. Ivavaka ihany koa izay tompo ho an'ny mpanomponao izay arany fahoriana ankehitriny. Ianao Andriamanitra anao mpahery azy ireny hampitraka ireny azo ny manjo ireny. Ametraka fenao pilatanao ary izay tompo ny masoana tsy ray avy. Fantatrao izany, fantatrao ny masoa ny fiangonanao, fantatrao ihany koa ny masoa ny firenenay, ka dia apetraka izay kiny dia fenao pilatananao izany. Sitrakaira tompo mampiombona ny vavakay amin'ilay vavaka nampianaranao manao hoe rainay o izay ny an-danitra mba masina ny anaranao tonga ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety atany tahakina ny an-danitra eo any io izay nasazao ary mamelany elokay tahaka ny amelanay izay nomeloka taminay ary izay mitondra eo amin'ny fakapana ka manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Sotra ny tompontsika riavana afaka mbola miatrika ny volana febroary izay anamariana indrindra ny amin'ny baiboly. Isaky ny alahady fahatelo ao anatin'ny volana febroary toy izao dia manatanteraka ny atao hoe fitsidihana ny fiangonana eto amin'ny fitandremana misy atsika ny fikambanana Gideona iraisam-pirenena ary ny avy ao amin'ny faritra voalohany no tonga manatanteraka izany eto amintsika. Miarahaba azy ireo amin'ny anaran'ny tompo isika ary mbola mirary koa mirary ny avitrytsika isotro fitiavana amin'ny fanohanana izany asa masina izany. Ao aoriana ny fampovavana amin'ny fotoam-pamangina toy izao moa dia misy ny fanehoantsika fanohanana izany asa fampielezana baiboly maimaimpona izany amin'ny fanolorana rakitra eny ambaravarana. Mampandroso ny anankiray amin'izy ireo hitondra ny teny fanentanana. Mangataka ny Gédéon rehetra atao am-piangonana mba hitsangana azafady toko. Gédéon sy auxiliaire. Fifaliana ho anay ao anatin'ny fikambanana Gédéon international amin'ny camp numéro 1 eto Madagasikara no mitsidika ny fiangonana isotro fitiavana androany. Misaotra an'Andriamanitra na hamezanay fotoana ahafahanay manao ny asanay ary misaotra ny mpitandrina sy ny mpiara-miasa na mianay lalana ilay fitenenana misaotra ny fiangonana vonina eny mahazo mipetraka ianareo. Fikambanana Gédéon international dia tsy vaovao aminareo intsony satria isataona izay dia tonga atao aminareo dia raisinareo amin'ny fitiavana makasitraka tompo nefa na izany aza tiako mariana kely ihany mikasika amin'ny fikambanana foy sao izy tsy mahafantatra. Gédéon international dia fikambanana lehilahy mpandraharaha cadre civil na maramila kristianina resy lahatra miara-miasa amin'ny vadinay izay atao hoe auxiliaire. Ny tanjonay dia itaonany olona handray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainana. Manana fomba fiasa roa izahay. Fiasanay voalohany dia fijoroana vavolombelona amin'ny maha-kristianina amin'ny toerana rehetra izay misy anay na ny ampiasany io na ny ambony bus io anaiza. Faharoa, fomba fiasanay faharoa izay tena ahafantaran'ny olona anay dia ny fizarana ny tenin'Andriamanitra maimaimpona amin'ny sehatra dimy mazava tsara any amin'ny fonja, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny tobo maramila, hôtely fandraisam-bahiny ary any amin'ny sekoly. Mino afa maro aminareo efa nandray ny tenin'Andriamanitra ity. Misy antso anankitelo tiany Gédéon apetraka ho an'ny fiangonana androany. Mariako tsara izao antso izao dia ataon'ny Gédéon rehetra maneran-tany rehefa manao fitsidihana fiangonana izahay. Antso voalohany eto ambavaka ilay fikambanana fa Gédéon dia olon'ny fiangonana. Gédéon ratsan-tanan'ny fiangonana. Gédéon manao ny asan'ny fiangonana. Misy toerana tsy tonga amin'ny fiangonana fa tonga anay. Misy toerana tsy tonga ny tafika masina fa tonga anay. Vonita tamin'ny fivavahana toetsika dia misy irina atao hoe filazantsara Madagasikara ao anaty manao an'izay asa izay Gédéon.
eto ambavaka le fikambanana zay zao anatin'le hoe camp numéro 1 eto Madagasikara mizary zay a eto amin'ny premier arrondissement fa mizara koa zay ny ambanivohitra miainga an-dranomasina mipakatra ny tsy azo fanina sy manrehetrarehetrany ataony daholo. Antso faharoa ty boky zaraina maimaimpony ty a saran'izy ity na nkohan'izy ity manomboka amin'ny famotanana azy mandra-pahatonga eto Madagasikara 30 000 francs na 1 milliard zaraina maimaimpona nefa izy ity. Ny antso atao dia tsotra manentana ny fiangonana izahay andray anjara ara-bola amin'ny fanontana ny tenin'Andriamanitra ka raha tsy zakanao raha amin'ny baiboly anankiray na raviny 5 raviny 9 vitanao tsy maninona tompoko Andriamanitra mahafantatra ny natao fonao. Manaraka antso fahatelo eto tena mba manentana mihitsy boky tokony ho zarain'ny Gédéon manerana amin'ny Madagasikara isan-taona tokony eo amin'ny 650 000 eo fa ny boky zay voazaranay a miodikodina eo amin'ny 250 000. Ny antony tsy ampy le tanàna manentana fiangonana izahay hiditra ao anatin'ny fikambanana mety efa manana responsabilité ianao atao anatin'ny fiangonana mety dekona ianao mety oloolona ianao mety koraly ianao mety mpampianatra sekoly alady ianao tsy maninona tompoko ataovy ny asanao atao fiangonana fa manentana anao kosa izahay a midiro anatin'ny fikambanana Gédéon hitory ny filazantsara any ivelan'ny fiangonana fa mbola maro a ny olona very any ivelan'ny fiangonana. Fijona vavolombelona ao amin'ny lapam-panjakana dia misy an'le toby maramila atao hoe RESEP régiment pour la sécurité présidentielle. Misy maramila anankiray tao maditro maramila io rehefa vita ny service militaireny a dia no tany an-tanindrazana izy tany amin'ny faritany dia no tany fianakaviana izy mbola naditra ihany lera namana dia nigadrainy ny fianakaviana rehefa tonga tao amin'ny fonjy izy mbola naditra ihany izy dia misy taona tonga ny Gédéon zara ny tenin'Andriamanitra maimaimpona izy tsy nandray tonga ny hariva andeha atoro zareo dia misy nama vitsivitsy nanatona anazy manatona anao zay tsy fa andeha le tenin'Andriamanitra zay mba te aheno le tenin'Andriamanitra zay nefa tsy mahay mamaky teny afaka mamaky aminay ve ianao a isakariva alohan'ny atonina dia zao no mampime anahy lisan'reto mandray baiboly elisany nefa tsy mahay mamaky teny za tsy hamaky za tsy handany fotoana amin'izany isan'andro nanentana foana leo naman'ireo leo izy eo farany dia ozy izy eny ary mamaky ny tenin'Andriamanitra ho anareo a fa 5 minutes ihany pas une minute de plus 5 minutes ihany isan'andro manomboka teo a dia mamaky ny tenin'Andriamanitra le maramila fofonja isaky 10 minitra ihany isan'andro miletika atao anatin'ny fony ny tenin'Andriamanitra miova fo izy a nandray ny tenin'Andriamanitra ary nandray any Andriamanitra ho toso mpamonjy ny fiainana mbola tsy vitany tantara zavatra aseho miova ny fitondran-tena tao anatin'ny fonja lasa olokendry izy dia nazo an'le atao hoe fanenana sazy tao anatin'ny fonja zao noteneniny raha zany tafavoaketo dia miaratra tenin'Andriamanitra miofana amin'ny pastera tafavoaka izy rehefa nazo an'le rémise de peine anzotsika amin'le zao izy a dia pastera any amin'ny fiangonana atao hoe CI Maletsimbe ny anarany dia pastera Rafidy Malala Willy Rafa tsy fantatsika ny fomba fiasan'Andriamanitra antso telo nataoko teo voalohany eto ambavaka le fikambanana fanolon'ny fiangonana Gédéon faharoa mila fanohanana ara-bola amin'ny fanontana ny tenin'Andriamanitra mariako tsara 100 isan-jato ny vola azo avy amin'ny fiangonana tompoko dia mivadika baiboly ary antso fahatelo farany midiro anatin'ny fikambanana fa mila anao ny fikambanana Andriamanitra mahay zavatra rehetra fa mila anay izy a mila anao izy a anao ny asany faranako ny teniko amin'ny CA 5 manao hoe tsy hiverina foana ny teniko
raha tsy efantanteraka izay sitako ary alinina amin'izay ampandehanako azy izy sotra nareo ngeno voninahitra ny eo an'Andriamanitra sotra. raiso tanteraka aminareo nitsotra antonona amin'ny anaran'ny tompo andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay eo amin'ny Kristy rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy mahatanteraka sy ampiorina ary hampitoetra anareo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.